Andretra zany dia avy amin'Andriamanitra. Baiboly dia milaza fa ny andro anio dia iravoravotsika amin'i Jehovah. Natao ifaliany eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ny andro vaovao izay omeny. Ny tsirony androany mbola tsy hitanao dia ho hitanao miaraka amin'ny fanatrehana fa isaoro fotsiny izy fa manomana zavatra Andriamanitra. Raha eo amin'ny anaran'i Jesosy misaotra ny amin'ny maraim-baovao, misaotra ny amin'ny sekoly maraina, misaotra ny amin'ny herinandro vaovao, misaotra ny amin'ny teny mpanairana, misaotra ny amin'ny teny vavolombelona, misaotra ny amin'ny teny mampahery sy manintsy, misaotra ny amin'ny teny mampianatra, misaotra ny amin'ny teny mitondra fanasitrana sy fanafana, misaotra indray fa ny tantanao sy ny tarihinao izay avy any amin'ny isa-tokantranonay, hitanao ny sakrifisy ataony tsirairay avy alohan'ny atrika ny androany sy ny herinandro, mame voninahitra anao zay mametraka ny asarbidin'ny fanatrehanao zay eo amin'le toerana sy eo amin'le fiandrianana sahaza ny falebiazanao. Vangio indray ny tsiraray avy androany hitombo ao amin'ny teny mba hitombo ara-panahy amin'ny fifandraisana aminao araka ny teninao hoe mifankazara amin'ny tsitoa dia hiadana ianareo. Aoka izy fiadanana ao anatin'ny fotoanany teny ary indrindra aoka izy fanasitranana ho an'ny rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy amen. Mahazo toerana vetivety hitantsika ny tompo amin'ny anaran'i Jesosy mamerina ny fiarabanantsika tonga sondrainao amin'izao maraina vaovao izao. Aniotsika dia hiresaka momba nisy fanasitranana satria sekolim-panasitranana moa nisaky ny latsinainy. Lohateny ho androany dia ny hoe ny tontolon'ny fanasitranana. Aloha ny idirantsika amin'izay tontolon'ny fanasitranana izay dia tian'Andriamanitra ho foazina sy ho tairina ny ao anatintsika fa tsara ny mivavaka, tsara ny manao fiankofana, tsara manao fiderana, tsara miaino toroteny, tsara ny mitoroteny, tsara ny manao asa fanompono, tsara ny tory filazantsara, tsara ny tonga mitady an'Andriamanitra isa-maraina, tsara ny famafazana, fa ny tena sarobidy fiovana. Dikan'izay, raha ohatra ianao hivavaka fa aveo tsy miova rehefa avy mivavaka dia zava-poana. Raha toa ka avy miatrika fotoam-piderana na fotoam-piankofana ianao ohatra ny mahazo aina fa tsy niova dia zava-poana. Raha toa ka avy niatrika fotoana nitoriana ny teny fahamarinana, nientanentana ianao ary renao mihitsy hoe ho anao le teny fa niala teo ianao tsy niova dia zava-poana. Mety mitondra fanatitra faran'izay ngeza ianao amin'ny fanantenanao fa hanova zavatra Andriamanitra rehefa manome be ianao. Vitsy izay fanomezan'izay ka tsy miova ianao dia ho zava-poana le nataonao. Tena akaikinao ilaina le fiovana hoe. Galatiana 5:9-12 zao voalaza ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Fa samy tsy mahasoa na ny famorana na ny tsy famorana fa ny olo baovao. Jaona 5:5-12 amin'ny anaran'i Jesosy. Jaona 5:5-12. Rehefa afaka izany dia hitan'i Jesosy teo ankianjan'ny tempoly raha lehilahy, io lehilahy io le nisitraniny. Dia hoy Jesosy taminy, indro efa sitrany ianao, aza manota intsony. Ny 9:14. Efa sitrany ianao, aza manota intsony, fandrao anjoanao zay ratsy nohony teo. Ny mahamaika ny olona fanasitranana, ny mahamaika an'i Jesosy ianao tsy hanota intsony. Ianao miova fa tsy ianao afa-pahoriana vetivety nefa tsy miova. Ny tanjon'ny sekolim-panasitranana tsy hoe ho sitranana ny vatanao dia tsy hay hoe andeha ho aiza indray ianao avy eo, fa mba ho voarainao le fahamarinana tonga anao hanapa-kevitra tsy hanao adaladala sy hivazivazy amin'ny fomba fiatrehanao fahotana. Ny objectif atsika tsy hainao salama be tsy fantatra hoe andeha ho aiza rehefa tonga amin'ny farany, fa ninonina mety ho etapa-salamanao ataovy azo antoka fa raha mitsoka ny trompetra dia isan'le tsara fihavanana, tsara fiombonana ary tsara fifandraisana amin'Andriamanitra ianao dia jereo hoe lasa tsy olana intsony ny fanontaniana mipetraka hoe maninona ny mbola marary ohatra, satria fantatrao fa raha iverin'i Jesosy dia isan'le miaraka aminy ianao
tapitra ny ady a fa fanany ranomaso a tsisy alahelo tsony a tsisy fitarahina tsony a tsisy fanaintaina tsony a any tompiny masontsika fa alohan'izay satria efa any ndray masonao dia sitranina indraynao andro amin'ny maraina tsy aika azonareo ve ny tsara indray ny mahafinaritra amin'Andriamanitra rehefa lasa andray masonao dia sitranina indraynao andro any fa raha vao tsy makandray masonao dia tsy sitranina satria fantany fa tsy mbola mahasoa raha vao tsy azo antoka fa tsy mahasoa ny fiainam-panahy inona ny zavatra nisy hatramin'ny voalohany resaka fanasitranana voalohany a dia nisy ny vavaka izany hoe ilaina foana ny vavaka i Abrahama zao a dia nampianarin'Andriamanitra hivavaka fa ny zavatra mahavariana ny vavaka ho an'ny Sara izy mba ho sitrana ilay fahombana fa mbola tsy mivalian'Andriamanitra niandry zavatra anankiray Andriamanitra mba hivavaka ho an'ny afy Abrahama tena akaikinao tsara no mivavaka hoe a fa mivavah ho an'ny hafa hoe zay zany zao anankiray Genesis 20:20 minaran'i Jesosy ary Abrahama dia nifona tamin'Andriamanitra ary Andriamanitra nahasitrana ny Abimeleka sy ny vadiny mba mimpanompo vaviny a dia niteraka izy ireo le sujet nandrasany Abrahama mba hivaly eo amin'ny tenany nandrasan'Andriamanitra mba hoentiny Abrahama ho an'ny hafa zay le Andriamanitra maly vavaka anao Andriamanitra te hampiasa ny fahamporetanao tahaka ny fahamporetan'ny hafa dikan'izay raha manaintaina ianao tsarovy fanambadika any misy olona manaintaina tsy mahafantatra ny tokony ataony vavahinao ho an'le olona tsy mahafantatra ny tokony ataony ao anatin'le fanaintainana sy le fampahoriana rehefa tena mandinikytsika dia Andriamanitra mihitsy no mitaizantsika tsy sainantsika fa mianatra misaina ny hafa zay moa le nomezantsika tamin'ny farany teo hoe rehefa mandiny tena dia tsy misaina ny hafa hoe iza ny diso dia tsy hoe Andriamanitra nampianatra fa misaina ny hafa dia anaty ty fahadisoa ty dia saina ny hafa koa anatin'ny fandinitena misaina anao jery fitaratra ianao dia tarafinao amin'ny fitaratry ny teny hoe aiza ho aiza ny tokony antsiana ny lala kale Nomery 2:13 ivavaka Abrahama iny ty vavaka Mosesy minarany tompo ary Mosesy dia nitarina tamin'i Jehovah ka nanao hoe Andriamanitra mifona aminao a mba hasitrany re izy nivavaka ho an'ny Miriama sy Arona Mosesy teto natao hivavaka isika fa Andriamanitra tena marisika rehefa mazotoka ianao hivavaka ho an'ny hafa tantara faharoa 7:20 ozy izy baiboly aminaran'i Jesosy hoe raha ny oloko izay nantsona amin'ny anarako no avy anirtena ka hivavaka sy hitadiny tavaka hoe ala amin'ny ratsy fanaony dia hiaino any an-danitra ka mela ny elony ary asitrana ny taniny misy fanasitranana ao aorianany vavaka mbola mitoy ny vavaka fanasitrana ary maika mahomby be amin'ny anaran'i Jesosy satria rehefa tonga Jesosy dia namorainy Jesosy ny tontolon'ny vavaka nomeny ny anarany mba hanokatra ny lanitra ho anao Jakoba 5:10 minaran'i Jesosy ko mifanekeheloko ianareo ary mifampivavah mba ho sitrana ianareo ny fiasan'ny fivavaka marina dia mahery indrindra raha hivavaka nefa isika dia tsy isika aloha no asain'Andriamanitra entinam-bavaka fa ny hafa ary io hafa io ary rehefa tena tsika fonina dia ireo izay mijoro manohatra atsika mampahory atsika sy manitsaka ny lohantsika i Abrahama teto nasaina vavaka ny Abimeleka fiza moa Abimeleka dia mpanjaka jentilisa naka ny Sara raha filahanao zany no asain'Andriamanitra entina mambavaka fa marary izy raha ny lojika dia aleo izy haninao mihitsy mba ho fatany tsara afa-panompon'Andriamanitra toyz'Andriamanitra ny afatara afa-panompon'Andriamanitra ianao mivavaka ho azy dia izy aloha ny sitrana dia ianao mitazana ny fanasitranany dia falifaly be ianao mahita azy sitrana ty sekoly natoetra ty tsy mety tapitra tsony ty pastera coefficient firy ty coefficient ambonimbony ty atao amin'ny examen le olona masosotra anao mihitsy no asain'Andriamanitra entinao mambavaka mba ho resy le masosososotra iny zay mihitsiny le anao mametraka hoe ianona masosotra ianona mafinaritra i mihitsy tian'Andriamanitra ho ravana satria ianao dia tokony mahavita manamboatra ny fonao hiavana amin'ny olona rehetra teto Abimeleka naka ny Sara nanamaivana ny Abrahama io ve mivadinao raha ngaha efa antitra be io dia Abrahama tsy niteny ozy amin'izay Andriamanitra
momba zany. Dia rehefa momby Abimeleka, mino ahy io tsara ty. Mino aho fa nitsipalotra kely ny fifaliany Abrahama. Zany rehefa mikitika ny lehilahy n'Andriamanitra voaosotry ny tompo. Asika ve le réaction osotranina andro amin'ny maraina? Tonga avy any amin'izay Andriamanitra. Ozy Andriamanitra. Nikitiako ny fiain'ny Abimeleka. Saotra Andriamanitra. Nataoko momba izy. Teraina ny anaranao. Fa zao asandratra ny anaranao. Ianao no vavaka ho azy te. Te ina le vavaka? Mba ho sitrana izy. Lalaovin'Andriamanitra ny zavatra rehetra mba hanamboarana ny fonao. Ho tsara tahaka ny fon'Andriamanitra. Sekoly fanasitranana andro amaraina. Azo karakaraina io etapahasalamanao io. Fa tian'Andriamanitra ho voarainao le dingam-piovana, tsy mangidingidy amin'ny olona manao mangidy aminao, fa rehefa mamy ianao, ny tantely tsy afaka mivadika mangidy tampoka eny ambavan'ny olona tsy tia azy. Ny tantely rehefa mamy dia mamy foana. Amen. Nisy cousin vao natafiditra matony izy mangidy kely, fa tsy tantely le izy. Tena tsy haiko raha mora na mafy zany. Manasanao hiditra amin'ny sekoly fiainana, hitsapa sy hanandrana an'izany. Ohatra misy ady amin'ny tena kely eo dia ahoana ino mihitsy le ilaina mba hamonona an'le enao taloha tsy ilaina, mba hivoaka le enao vaovao ilaina. Manosika ny vavaka ataonao amin'ny fahavalo sy ny olona mety manao tsinitsinina anao ny fitiavana, mba hisy amaliana Andriamanitra anao. Marary venao manatrika eto. Mivavalo ho an'ireo olona mety mampahory anao ka marary. Tonga dia zavatra fa misy zany men'Andriamanitra. Marary ve ianao? Vavao an'ilay olona mampahory anao fa mety marary koa izy zany. Raha tsy inona ko. Inona ka? Zay mihitsy. Zay mihitsy le sitranina zay le toe-panahy tsy mety manao soa amin'ny olona mety manao ratsy. Toy Andriamanitra hoe eo ary tsike. Elo omeo le izy fa hikarakaranao Andriamanitra. Andriamanitra tia manasitrana olona tsara fanahy. Dia ianao zao tonga saina be, ka le olona etiko mbavaka ne raha tsy fanahy. Aza mijery an'izay fa ianao tsara fanahy jerena. Ianao tsara fanahy jerevan'Andriamanitra. Alleluia. Tsy afaka eo isika raha manantena hoe aleoko izy aloha marary mihitsy. Reny zany le sitranina, aza maniry fahoriana ho an'ny olona mampahory anao. Aza maniry helo ho an'izay mijoro ho fahavalonao. Aza maniry fanaintainana ho an'izay mety mijoro loha hatreto mety manitsaka ny lohanao. Aza maniry an'izany. Maniry mba ho salama amin'ny zavatra rehetra ny olona rehetra, tahaka ny hanomezan'Andriamanitra ny fahasalamany aina rehefa vonjen'Andriamanitra izy. Tsy mendrika ho an'ny olona ratsy toetra ny fanasitranana. Maniry mba ho salama ny rehetra. Tena hoe kekinao manana faniriana hoe mba ho salama ny olona rehetra hoe. Dia antsika faingana amin'ny teny hoe normal izy raha marariko izany ny toetranko. Tsy tokony ho izay intsony réaction antsika. Fa tokony malahelo sonenitsika hoe ndry narary indray ve? Ataontsika hivavaka fa hain'Andriamanitra manasitrana azy. Indrindra ny mamonjy azy. Amen. Faharoa, ny zavatra nitrangatra amin'ny voalohany dia hitantsika mantsy amin'ny zavatra nentin'i Jesosy. Sady efa atsipika any io efa ny zavatra nentin'i Jesosy ihany io. Nanome anaran'Andriamanitra izay nisehony araka ny fanekena. Ao amin'ny Exode 15:26 dia nijoro Andriamanitra hoe izaho izy ny Jehovah Rafa, izay mahasitrana anao. Jehovah Rafa. Dia isaky ny mahatsiaro an'izay ny zanak'Israely dia miseho Andriamanitra ara-panasitranana. Nanao fanekena eo amin'ny anarana anankiray Andriamanitra atao hoe Jehovah Rafa, na inkeo hoe Jehovah mahasitrana. Zay mariana fa rehefa tonga Jesosy dia tonga dia nangonina ho ao amin'i Jesosy avokoa ny fahamarinan'ny anaran'Andriamanitra rehetra hatramin'izay ka hatramin'ny fotoana tongavan'i Jesosy. Dikan'izay vao manonona ny anaran'i Jesosy ianao mamaly Rafa sitrana ianao. Mamaly daholo anaran'Andriamanitra rehetra izay nitahiny andreo mpanompony tamin'ny famatsiana, tamin'ny fanavotana, tamin'ny fampandresena, tamin'ny tolotsaina. Zay ne mahafinaritra ny anaran'i Jesosy. Misy karazan'olona misahirana mitadidina karazan'anaran'Andriamanitra.
zay tsy maninona fa mahafinaritra zany fa nitsara kokoa noho zay fa nomena ny anaran'i Jesosy mba ho atambatra ao amin'ny anaran'i Jesosy ireo fanekena rehetra avy amin'le anarana be deaibe zay tena be deaibe tokoa tsy haiko raha azonareo ve dikan'izay androany zany ianao tsy mila mivavaka hoe Jehovah rafa osy trano efa ao amin'ny anaran'i Jesosy le izy teny kaikinao efa ao amin'ny anaran'i Jesosy hoe Marka 16:17 rehefa naniraka ny mpianany Jesosy zao teneny hoe zao famantarana zao narak'izay mino amoaka demonia amin'ny anarako izy tamin'izany koa Andriamanitra dia napirisika ny zanak'Israely mba hanompo fa misy fanasitranana ao ambadika ny fanompona Exode 23:25 minaran'ny tompo manompo an Jehovah Andriamanitra ireo dia hitany haninao sy ny ranonao izy ary esoriko aminao ny aretina napetraka Andriamanitra ho tombontsoa amin'ny fanompona ny fanesorana aretina mandefa teny koa Andriamanitra voarantsika daholo zany rehetra zany vavaka anarana fanompona teny androany zany ianao misafidy halleloia men'Andriamanitra mivavaka afaka mivavaka ianao fa voarainao izy teo vavaka ho an'ny hafa aleo men'Andriamanitra anao ny anaran'i Jesosy ao amin'io anaran'io ny mamala ny zavatra rehetra men'Andriamanitra ny fahafahanao afaka manefa fanompona men'Andriamanitra ny teniny Salamo 7:120 nandefa ny teniny izy mba hasitrana azy ary hanafaka azy amin'ny longo zay ny anjerany misy fanasitranana mamaly ao amin'ny teny andro maraina zao misy teny mivakitsika be deaibe hatramin'ny maraina zay vakindreo pasteur efa nilo lalana mbola hovakiana hatramin'ny fotoana iravana rehefa avy eo mba manana fahavononana andray fanasitranana avy amin'le teny zay mamakivaky ny ao anatinao tsy enao no asain'Andriamanitra mikajy miezaka hanakatra hoe ahoana ny hitrangan'le fanasitranana avy amin'ny teny fa ny andrasan'Andriamanitra avy aminao manokatra fo andray an'le teny dia miasa ho azy le fanasitranana rehefa makany amin'ny dokotera ianao dia ozy le dokotera hoe ty pile ty atelina dia ianao tsy manontany fa rehefa atelina dia makaizy dina fomba atelomo fotsiny na miteny izy hoe ty tsondromona dia tsy mametraka fanontaniana hoe fa rehefa tsondromona dia makany anaty lalandray dia lalandray tsy mametraka fanontaniana ianao tsy mametraka fanontaniana zay koa tokony hiatrehanao an'Andriamanitra rehefa miteny Andriamanitra hoe mandefa ny teny koa mba ho sitrana ianao aza be qu'est-ce qu'il y a fa raisy fotsiny le teny fa misy zavatra miova ao anatinao rehefa vanginy teny ianao andro maraina mamangy antsika eto ny teny misy fanasitranana eto amina raha maherin'i Jesosy Obolana 4:22 dia manambara ainao an'izay mahazo azy ny tenin'Andriamanitra ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra tonga dia nofonao mihitsy koa mandray fanasitranana fa tsy hoe fanahinao sy ny ainao fotsiny zay ny mahatsara ny parole de Dieu tonga dia miatraika amin'ny esprit âme et corps io nofonao io zany tonga dia sensible amin'ny tenin'Andriamanitra Matthieu 8:16 ary noho ny ariva ny andro nentin'ny olona tany amin'i Jesosy ny demoniaka maro ny teniny ihany no amoahany fanaratsy ary ny teniny na tonga le narary rehetra zay teo no sotraniny avokoa Jesosy tena naneho fiasan'ny teny manasitrana fa teto teny manasitrana ny marary manatrika ho hitantsika rehefa efa nitondra zava-baovao izy tsy arotro teny manasitrana marary tsy eo Jesosy rangahy enjana ny Andriamanitra teto zay manatrika eo parole fotsiny to dia sitrana hojerevantsika rehefa avy eo fa nisy olona tonga teo tsy niaraka tamin'le marary fa sy Jesosy ino ny parole dia ndana fa sitranany izy zay zao dia rehefa nanontany le olona dia omaly maraina tamin'ny valina tsakafolo izy indreo nanomboka ny hafana le sery sy le tazo dia sitrana izy tamin'le fotoana prononcer les paroles Andriamanitra koa hatramin'izay dia tia manao valimbavaka fahobe tsy teka mafitsara ho an'ny tompo aloha dika le fahobe mahazo daholy mba mahafinaritra ane zany zany hoe tsy manontany finoanao zany hoe iza mino iza tsy mino iza mino iza tsy zay zany fa vo eo ianao to dia mahazo le vali teninao zany tena tsy mandresy lahatra mihitsy vo eo fotsiny ianao dia mahazo Salamo 105:37 minaran'i Jesosy ary dia nitondra ny olony nivoaka Andriamanitra sady nampahazo azy volafotsy sy volamena le avy tao Egypta ary tsy nisy nangozozo na dia ray akory aza tamin'ny fireneny ny alina zany nisy olona kofony fo maraina andeha hivoaka afaka le kofony ny alina nisy dadabe anankiray zay nitsindrovaka dia nisy taolan'izay tao amin'ny tendany tsy nety afaka taolan'le nondry le mety voatapaka mafy loatra dia kendakenda hatramin'ny maraina fa vo tonga maraina andeha afaka le nanakenda
Nisy raha matoby anankirehetra mivonto be ny tongony efa 4 taona vao fo maraina sambana tsy mivontotsony tsy nisy nangozoozo na de ray aza Matthieu 8:16 zay efa vakintsika teo ny marary rehetra de sitraniny avokoa mila mino tsika fa Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra sady mahay mikarakara anao izy mahay mikarakara ny fahavalonao ary mahay mikarakara ny olona rehetra zay manatrika eo anisan'ny zavatra nasehon'Andriamanitra ihany koa manaitra Andriamanitra n'le point be de be mivavaka manasitrana ny anaran'Andriamanitra mahasitrana ny fanompona manasitrana ny teny manasitrana izy manasitrana faobe tsy haiko hoe manino mbola marary zao tsy haiko azonareo ve ny vavaka avereny hoe vavaka manasitrana hoe ny anaran'Andriamanitra manasitrana hoe zay manompo azy sitraniny hoe ny teniny manasitrana hoe izy koa manasitrana faobe hoe de misy zavatra anaran'Andriamanitra inkeo anatin'io tam'zany mihoatra noho ny sitrana mila manateny ianao ny ovelona tanao am'izay misy sekoly mihoatra noho ny sekoly mpanasitranana sekoly mpahavelomana mpanjaka fahatotoko 7 nisy mpanjaka nangataka taridalana ara-paminaniana tamin'ny Elisa mpaminany de nantany izy antanio Jehova ozy izy raha mba hositraniny de tonga ny valiny anaran Jesosy ary eo Elisa taminy mandehana lazao amin'le mpanjaka hoe hositrana tokoa ianao halleloja kanefa Jehova efa naneo fa ho faty tokoa izy hitanao am'izay ve mamaky an'Andriamanitra tsy hainao sitrana fa hainao velona tsy mahentehaka ho an'Andriamanitra tsy hainao sitrana fa hainao velona raha zay ianao androany maraina koa mba mametraka etaeto eo tompo tsy za sitrana fa za velona ary tsy za velona fa za velona mandrakizay miaraka aminao tsy mahentehaka asotehaka am'revidrevitra be hitanareo le ordre de priorité miatrika an'Andriamanitra mba afan'Andriamanitra manatsotra amin'ny fony mamaly anao zany resantsika zany fa teto le mpanjaka ny teny antanio raha hositraniny de tonga amin'ny valiny hositranony ianao faalery satria ny onona fotsiny teo amin'ny fangataham-panasitranana fotsy Andriamanitra hoe rehefa sitrana tsy midika hoe velona fa misy olona sitrana fa maty avy eo misy olona marary tsy sitrana mihitsy fa miditra ny lanitra izy avy eo Lazarosy mahantra zao ka ty resaka ty zany tsy eo amin'ny fanasitrana ny vatana hita maso ety ivelany fa ny fahaveloma amin'ny fananao ao anaty tarafin'Andriamanitra mitoetranao sy ny zavatra sehonao isan'andro zay le resantsika hatramin'ny voalohany efa sitrana ianao zao aza manota intsony tsy eo amin'le fanasitranana de mahatery ianao arany hoe hositranina ny tokantranoko hositranina ny fiainako hositranina ny vady aman-janako hitranga ihany iny fa ny tena mamaky an'Andriamanitra aza manota aloha ary aza manota intsony Nomery 2:15 ary hoy Jehova tamin'ny Mosesy manaova menaranafo antony amin'ny hazo lava ary zay rehetra voakaikitra mamaky tsika zay rehetra voakaikitra de ho velona raha mijery zany Andriamanitra tsy niteny hoe sitrana velona alleloja io de tandindony amin'le fomba nandratana ny zanak'olona de Jesosy eo amin'ny hazo fijaliana ka zay mijery le menaranafo velona zay mijery an Jesosy manana fiainana mandrakizay Jona 7:14-15 tahaka nanandrata Mosesy menarana tany anefitra ny tsy maintsy nanandratana ny zanak'olona mba hanana fiainana mandrakizay zay rehetra mino azy androany maraina mino an Jesosy de manana fiainana mandrakizay ianao de hoana pastera le fanasitranana manana fiainana mandrakizay aloha ianao de mba mifalia tananao am'izay le ohatrany hoe fiainana mandrakizay ve ny azonao de mbola fanasitranana mbola takinao tena kaikinao tsy makaizy io aretiny io hoe avereny zay tsy makaizy io fanaintainany io hoe amboary tsara fotsiny fiainam-panahy hoe avereny fiainam-panahy hoe tarafina amin'ny toetra hoe mety ho tonga eto isamaraina ianao tsara zay fa mila miova ianao isaky ny avy tonga eto zay le tanjontsika mety mpanao mpitoro filazantsara ikuizana ianao hatrany amin'ny elakelatran tsy tafiditry ny olona zany hoe tsisy elakelatran le faran'izay terikely reny mbola tafiditra ianao za zany tsy tafiditra mihitsy moa zany raha zao alleloja raha zao miandreny Jehova taveziny zao
fa raha ohatra ianao vitsy zay ohatra ny fisasarina sakrifisy zay tsy miovy ianao de tsy zay le ianarantsika eto ny zavatra ianarantsika eto de zao manahafa an' Jesosy avy amin'ny fahitanao an' Jesosy manaraka Andriamanitra rehefa manasitrana dia manome direktiva mbanjaka fahatoko 5:10 nisy jeneraly anankiray atao hoe Namana boka efa feno sikratrisy ny vatany avy amin'ny ady mbola nabokainy le abokana ihany le hoditra efa tsy hita zay raisiny mihaino ve tsika araky ny tantara hony a esorony fotsiny akanjo ambony dia asehony fotsiny ny abokanany sy ny sikatrisy rehetra dia mitsoaka daholo miaramila satria tena efa enjany zany misy an'ity karazana inona moa zany inona moa olatra mampatahotra misy olatra diso olatra misy olatra fa tsy olatra fa tety efa mety efa nisy olatra am'izay satria efa boka am'izay izy direktiva nomen'Andriamanitra azy hozy izy Elisa 2 Mpanjaka 5:10 efa io misoratra io mandehana mandroy impoy teo Jordana de ody aminao indray ny nofinao ka adio ianao 9:14 de nidiny namanaka ny sitrika tao Jordana impito araka ny tenin'ny lehilahin'Andriamanitra ary ny nofony de tonga tahaka ny nofony zazakely indray ka nadio izy tonga de nanjavina daholo ny sikatrisy araky ny tantara hony a nanantona daholo miaramila tena hoe satria miverina ohatry ny zazakely teo vao tonga sainy hoe ke général ty atao nonono ty eny azanareo ka mitika teny hoe ny zavatra niova zany taorianan'izay satria nisy direktiva latsaka nisy fankatoavana nisy miracle antranga ny zavatra niova aoka ianao ho zatra mandre direktiva sy manao direktiva Isaia 7:30 nyresaka tamin'ny Ezekia mpanjaka Isaia teto dia zao nolazainy aminaran'i Jesosy Isaia 38:21 maka apepana viavy ary apetrao amin'ny vai zany mba ho sitrana izy ino zany apepana viavy ino zany aloha verifientsika aloha sao dia tsika mantsy mafana fo iny zany a azo antoka indray kosa aloha iny alleloia raha ny hafanana indray a verifientsika misy azy verifiena azy mba tsy tainitainy foana zay indray le temparitra tsy tonga alleloia mianaran' Jesosy lump of fig na ihany koa hoe fig cake ozy izy Isaia maka gâteau ana fig enio tsara ny directive tsy hoanina atao eo amin'le vai kana mampite inana ara le gâteau directive latsaka tsy hoanina fa atao eo amin'le vai tena kaikinao miaino tsara hoe dia marisika mankatoa e Andriamanitra ihany koa hatramin'ny voalohany dia efa nametraka efa misy karazana toe-panahy mahatamana ny fahasalamana efa tenenina foany reto Obolona 17:22 naran'i Jesosy ny foravoravo mba samy mamaky efa mba omena isa 2 ny foravoravo mahasalama tsara kinona mampitanondronondro keo raha teo salama ianao zany vao manomboka amintsika dia efa tsy mahazo aina le aretina vao manomboka me dia manomboka miala le aretina vao manomboka mikakakaka dia lasa le aretina io vakio hoe foravoravo mahasalama tsara misy herim-pahasalamana zany ao ambadiky ny toe-panahy araka an'Andriamanitra tena kaiky anao mba manana fiainam-pifaliana hoe aza mora miferinayna tsony hoe te hirizy ny fifalianao hoe te ho voatahiry ny fahasalamanao tsy maheno tehaka mafy tsara ho an'ny tompo a zay ny matonga ny fiara-miasan'ny mpitsabo sy ny kolonina any amin'ny hôpitaly ho an'izay mpanao ministera mahafantatra tsara an'izany
mafy ny anisa mafy am'le makany amin'ny hôpitaly de lenao miala amin'ny environnement mahazatra anao tsy ao an-trano fotony hoe ny tranon'olona ray aloha zay faharoa tsy voatery olona fantatra daholo le aniko nga fantatra daholo koa ny dokotera miasa ao roa zay fahatelo raha maharitraritra le any a tena mampitsoka saina miditra tsehatra eo am'izay ny clown ministre izy de vo foravoravo mahasalama tsara raha vao falifaly io olona mety heverina fa marary io salama ho azy eo io marary io ko io marary resako io a ianao aloha zay manomboka androany maraina aza vela ho diso fifaliana ny tarehanao aza vela ho diso fifaliana ny isan'andronao mety tsy voatery ampimesy ampifala ny zavatra mitranga fa ny fahafantaranao fa Andriamanitra tsara sady mpanao tsara manana programa izy ankio mahatoky avy am'izay fatoky in'izay ny anaovany an'le teniny ambara-patonga an'izay endry izy fa raha mba fantatry ny mpanapaka izao tontolo izao hoe Jesosy tsy azomboany tsy nomboany dikan'izay ao anatin'ny fanafia amin'ny fahavalo eo Andriamanitra no ampitsimbadika an'izay any amin'ny fatateran'le teny fikasana ny fiefarany io tsy fahafatesana fa voninahitra Andriamanitra izy Jesosy tsy ho fahafatesana no antony io aretiny io fa nisehoany ny voninahitra Andriamanitra ohatra mahita n'Andriamanitra miteny tamin'ny Satana ny momba ny Job alaivo zay alainao fa averiko le averiko tsy niteneniny mafy be de iny koa ny sorony da sy ovay ozy Andriamanitra misy teom-panazy eo andrasako fa za atao hitako io teom-panahy io ho averiko jereva ny Lazarosy ampidiro io avokako io raha vao ampidirinao ary hitanao tsara fa tamin'izy sitrany Marisy Marta ny faly ary ny vavolombelona jonony tao am'trampoko loha de voninahitiny Andriamanitra fa voansery zany Lazarosy de sitrany izy aleloia de lasa tena lipitiaka ohatra ny hoe serkovety itsirona fahavolom-pelo fa rehefa maty sao matsara izy ny mpino rehetra efa namangy daholo ny valopa efa nalefa ny fiangonana name lamba mba aminosana ny nofo mangatsika ny tompokilahy tsy haiko azonareo gamba le izy ny hvkl mihitsy nanao fanimpopivavahana teny pasana 4 jours après navoaka an' Jesosy mino aho fa le témoignage aorinan'izay tsy ohatran'le tany voalohany voninahitra n'Andriamanitra kakatolo fina zavatra ty andradany aty adiny ray aloha eo ary ny impact an'le izy Baiboly de milaza fa maro tamin'ny jiosy teo an-tanàna no nanaiky fa Jesosy no Kristy aleo aharitra io fa nivokatra ao ambadika io voninahitra mavesatra oka tsy hainao no miteny ohatra ny Eliza ampinanina rambo nombotsy tsaramaso no masahana atsasakadiny tozy izy ny dentiste hoe mapety ny asanko sy mpanao solonify alefatsy pasteur mahabe client zany teny kaikinao ohatra maharitra le izy hoe satria mikonokonona tsara ny Andriamanitra ao hoe mba minoany zany ianao hoe ny tsara indrindra no ambadika ao hoe bolina 13-17 niraka raha tsy fanahy diran-doza niraka mahatoky fambelombelomana mba fidèle ihany reto niraka fidèle ho ny fanasitranana tsy hoe mitondra fanasitranana fa vao mijoro fotsiny hoe fidèle izy to de sitritrina daholo ny olona rehetra teo-panahy inona ny zava-voanetiny Jesosy tena akaikinao Jesosy mpitondra nouveauté hoe za mino fa raha nanangana botika ny tompo de misy ohatra hoe nouveauté alleloia tonga vany zao teneniko didy nomeko anareo mba hifankatiavanareo ty rako ty raha fanekena vaovao zay latsaka ho famelana ny elokareo fa zay amin'ny Kristy de olo amin'ity taonty ny kirarinareo fa manenao mino fa didy vaovao fanekena vaovao fa raha vao miteny kiraro de ohatra ny kiraro zany ohatra ny teratera be raisy fotsiny fa ndresantsika etany hoe tsy hoe sitranina raha-panahy ianao de mijaly be mandritry ny herinandro fa ndresantsika eto
milamina ny ara-panahinao, karakarain'Andriamanitra ny ainao, vitain'Andriamanitra ny mombanao. Teo am' Jesosy nanomboka fantatry ny olona hoe misy hery tao am' Jesosy mahasitrana. Luc 5:17 naran Jesosy. Ary tamin'ny andro anankiray raha nampianatra Jesosy. Manatrehanao fampianarana fa misy zavatra mandritrandre fampianarana ireny. Nipetraka teo koa ny fariseo sasany sy mpampiana-dalàna. Ianao tsy fariseo sasany sy mpampiana-dalàna. Niala tany amin'ny tanàna rehetra ny avy any Andoranfotsy, Amboditsiry ary Tanamasoandro. Soavy masoandro efa tsy Tanamasoandro. Ary ny herin'ny tompo dia tao aminy mba hasitranany. Tena kaikinao misy hery ao ambadika ny fanasitranana hoe. Teneno izy misy hery miasa hoe manasitrana. Pastera, ilaiko io hery io, raisy Jesosy. Fa zay nandray an Jesosy nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia zay rehetra. Alleluia. Io hery io zany rehefa tonga Jesosy tsy tonga dia manasitrana fa manovanao aloha ho lasa zanak'Andriamanitra. Rehefa lasa zanak'Andriamanitra io tsy miala le hery fa eo aminao. Dikan'izay ny zanak'Andriamanitra dia mendrika fahasalamana rehefa zanak'Andriamanitra mitoetra ao an-tranony rainy. Sy tehaka tsara ho an'ny tompo moa. Nanomboka teo am' Jesosy afaka nikitihana ny devoly zay tompony araiky ny aretina. Tamin'ilay niresantsika hatramin'ny voalohany teo hoe vavaka manasitrana, anarana manasitrana, fanompoana manasitrana, teny manasitrana, manasitrana fahobe, sitrana sady velona, direktiva manasitrana, toe-panahy manasitrana. Tao anatin'ireny dia le asan'ny devoly no ataken'Andriamanitra fa le devoly mbola tsy afaka no atakena. Raha tsy tonga Jesosy nitondra ny fanjakan'Andriamanitra. Ny devoly dia kerobima voaositra. Zany hoe karazana anjely kategoria kerobima. Tsy mila mandalina be ianao anarana fotsiny raisinao fa le toyany tena intéressant be. Dia voaositr'Andriamanitra izy. Voalohany, rehefa mivadika tamin'Andriamanitra ny io kerobima io dia tsy nitaky Andriamanitra avy ireny ny ostro. Fa manaiky Andriamanitra ny tsy taitra. Avy ireny ny ostro fa nahy iny, ianao te hivadika eo. Ka matatra. Tsy mahataitra an'Andriamanitra na hoentinao daholo ary ny ositra rehetra izay nomeny ianao. Satria izy tsy ositra fa izy tompon'ny ositra sady mpanositra. Ary eo manketrina ny devoly izay nomen'Andriamanitra azy no entiny hanoherana an'Andriamanitra. Dia io ositra io tsy mitovy amin'ilay ositra ny fanamasina eo aminao androany fa onction corrompue, zany hoe tratran'ny kolikoly. Lasa navadiky ny devoly ho ampiasainy amin'ny asa ratsiny. Andriamanitra nefa miteny fa aza manendry ireo voaositra. Dikan'izay raha olona tsotra ianao zany tsy afaka manendry devoly. Fa tsy maintsy le mpanositra dia ny fanamasina tompon'ny ositra no ao anatinao amin'izay fotoan'izay. Raha manendry ianao dia le tompo-panosorana ny manendry an'le voaositra dia mety amin'izay ny délivrance sambany teo amin'ny tantaran'ny zanak'olombelona. Tonga avy any Jesosy afaka ny aretina dia le devoly mitondra aretina koa dehors amin'ny anaran'i Jesosy. Matthieu 12:28. Raha ny fanan'Andriamanitra kosa namoako ny démonie dia efa tonga aminareo sady ny fanjakan'Andriamanitra. Luc 13:11 aminaran'i Jesosy. Arindrony izy vehivavy izay nanana fanahy mahafarofy 12 taona. Ela loatra zany. Azafady. Ela loatra zany. Nanjoko izy dia tsy nahatraka akory. 12 taona niatrika superus trampokon'olona. Fô nahita azy Jesosy dia niantso azy ka nanao taminy hoe raha vehivavy, afaka mirofinao ianao. Dia nametraka ny tanany taminy izy ary niaraka tamin'izay dia nitraky raha vehivavy sady nankalaza an'Andriamanitra. Jesosy naneho fa ny fanahy tompony andraikitry ny aretina sy ny rofo eo amin'ny olona dia devoly azo roahana. Avy ireny hoe azo roahana hoe mangovotra ny fanjakan'ny aizina rehefa eo ny fanjakan'Andriamanitra. Zao tsika miteny zao eto ny fanjakan'Andriamanitra, ao anatinao ny fanjakan'Andriamanitra, tsy ianao no mangovotra voan'ny tazo fa le aretina mangovotra mandre ny fanatrehan'Andriamanitra eo aminao sy ao anatinao. Adino zany rehefa mandeha fotoana fa tsarono zany androany maraina ary tsy adino intsony. Rehefa tsy mareo marika hoe misy zavatra tenen'Andriamanitra efa nytenenina dia ohatran'ny fa maninona zany ny adiniko.
zay ny ilana ny sekoly karaha tadidina daholo ny zavatra rehetra kina ny ilana ty fotoana marainy ity ilana ty fotoana marainy ity ho amin'ny be fanadino dentina patsahivina hoe tsy hainao ny tokony angovotra fa le aretina ny tokony angovotra ho tonga saina eo indray zao izy andro maraina dia tsy maintsy miala indray zao zay ozy le aretina mangovotra ny fanjakan'ny aizina rehefa eo ny fanjakan'Andriamanitra. Maro ny sitrana sy afaka rehefa nroahan Jesosy ny demonia mpampahory. Efa nitenentsika teo efa nisy anarana hoe Jehovah Rafa, fa rehefa tonga Jesosy dia nangonina tao amin'ny anaran'i Jesosy avokoa ny anaran'Andriamanitra rehetra. Ohatra, Andriamanitra manatrika, Jehovah Shama ao amin'i Jesosy. Tsidika no Jaire, Rafa, fa naniko tenenina daholo le tsy hainao mihitsy. Amin'izay dia misaina fotsiny hoe aleo le anaran'i Jesosy indray mandeha fantatra ihany. Mihaino vetsika. Zavatra anankiray mba nitenen'i Jesosy momba ny anarany. Aoka izay rehetra manonona ny anaran'ny Tompo. Hiala amin'ny ratsy fanao. Zay fotsiny. Fa tsy hoe raha te hiantso an'i Jehovah Rafa ianao. Manaova bandeau menamena. Makako telo, atody 4. Afaka mampanao anao an'izay fa iarahantsika hohanina le akoso le atody avy eo rehefa sitrany ianao. Zany hoe tsisy hidira le fanasitrana zany ilana an'io fa mba eny halleloja tsy azonao le zay zany. Nanome ny anarany Jesosy. Ho fitohizan'ny fanomezan'Andriamanitra ny anaram-panekena Jehovah Rafa sy eo anarana Jehovah sy El be dia be, El Shaddai, misavatra be dia be fanomen'Andriamanitra dia mahafinaritra be no amorainao amin'ny anaran'i Jesosy avokoa ny fanekena nijoroan'Andriamanitra rehetra. Nanome fahavokarana ny Abraham Jehovah, tena kaikinao ao amin'i Jesosy koa zay hoe. Nanandratra ny Josefa Andriamanitra, tenena ao amin'i Jesosy koa zay hoe. Nanafaka ny Moïse sy ny zanak'Israely avy any Egypta Andriamanitra. Nampisaraka ny ranomasina mena ny tsy to. Nistoke ny heriny tao ny volondohan'i Samson Andriamanitra. Fa tsy ao ny volonao tsony. Ao amin'i Jesosy le izy. Dikan'izay natapahana ny volonao na solainao na ninina mety ho coiffure tretinao ao anatinao tsy azo tapahana tsony ny sorsan'le hery. Kristy herin'Andriamanitra ao anatinao. Luc 9, 1, 2 ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy niantso ny 12 ankeo aminy ka nanome azy hery fahefana amoaka ny demonia rehetra sy hasitrana aretina ary izy naniraka ireo andeha hitoro ny fanjakan'Andriamanitra sy hasitrana ny marary. Lioka toko 7:17 ary ny 70 lany verina tamin'ny fifaliana ka nanao hoe Tompo na dia ny demonia aza dia manaiky anay noho ny anaranao. Rehefa tonga koa Jesosy dia nampianatra Jesosy fa afaka miara-miasa amin'ny finoanao dia ny finoanao no mahasitrana anao. Luc 8:48 ary Jesosy taminy anaka ny finoanao nahasitrana anao mandehana soamantsara. Jesosy ankoa dia naniraka mpianatra zany hoe zay nataony dia nasainy nataony mpianatra. Naniraka izy sitrano dia nandeha mpianatra na nasitrana. Ao fa nisany tena nanirahany Jesosy ianao ankoa mandeha fery dia nandeha mpianatra nandefitra. Mba mangina amin'izay dia nandeha mpianatra. Ohatrany tsy resy lahatra ianao miteny le nangina aloha. Le nanasitrana teo ohatr'izay le foniama fa hoe ary dia naniraka teo mpesitrano ny sitrany. Fanahafanao amin'ny toetra aloha vao fanahafanao amin'ny asa. Tsy Jesosy mandeha ny ambony rano aloha fa Jesosy mamela heloka sy mamindra fo, mandefitra sy manam-paharetana. Tsy mitsara anao ary tsy manameloka anao ary tsy manendrikendrika anao. Zany no asain'i Jesosy ianarantsika. Efa nahazo maimaimponianareo sitrano marary, efa nahazo maimaimponianareo manomeza maimaimpona. Fanasitranana manaraka ny Tompo izay maniraka. Rehefa avy naniraka Jesosy dia manaraka ilay fanasitranana. Ty zavatra nitranga tao aorianany résurrection, important ny hamantarantsika azy. Petera 2:2 minaran'i Jesosy, 1 Pierre 2:24 ary ny diakapoka taminy nasitrahana anareo. Ny fanasitrahana melohan'ny diakapoka dia fanasitrahana resantsika teo avy amin'ny tena na anarana fanekena be dia be le resantsika. Fa teo amin'ny famolavolana amin'ny programa amin'ny famonjena nanaovan'i Jesosy zavatra anankiray faran'izay tsy takatry ny devoly saina mihitsy. Isaky mikapoka ny devoly fianakaviana aretina anankiray
tonga dia sitrana 7:30 ny kapoka natao miaramila romanina 7:30 koa no isy amin'ny fianakaviana aretina misy arak'izay fandinian'ny mpitsabo sy ny alleloia zany hoe tonga avany zany le miaramila misefisefy be reny fria sao ny tenen'i jesosy asimo pra ko vita ny 7:30 amin'izay tsangan' jesosy vita zay no mahatonga antsika afaka miantso vokatra izay efa niaretan' jesosy ny fahafahantsika misitraka ny fanasitranana vonina satria niaritra ho antsika jesosy niaritra diakabo jesosy ho fanasitranana antsika io no lasa loharano-panasitranana ao ariana ny résurrection sy ny famonjena ray sy mpianatra io satria fanasitrana avy amin'izay nataon' jesosy zay izy ny atao hoe fahasoavana tsy avy amin'izay nataonao raha fanompona mantsy ohatrany hoe manompoan'zao dia manompo aloha ianao dia sitrana fa teto kapohan' jesosy dia anao sitrana sorana an'andriamanitra fa tsy hoe ianao kapohana zay vao sitrana dia hoe alahatra eto zany dia tonga avany le pastera miaraka amin'ny ohatran'le règle vie le tamin'ny andro taloha reny dia iny anaretina mahazo anao zany dia sery sitrana sotra an'andriamanitra rety reny akaikinao jesosy ny kapohana fa tsy ianao e nefa ianao ny sitrana hoe so mahentehaka ao an'andriamanitra za fitiavan'andriamanitra atsika reto avy eo rehefa nitsangana tamin'ny maty jesosy ka nampidina amin'ny fanano ao anatin'ny mpianatra dia nataony fanomezana le fanasitranana Korintiana 2:12 ka hatramin'ny 17 aminaran'i Jesosy zarazarainy samihafa amin'ny fanomezam-pahasoavana nefa ny fanahy dia iray ihany ary izy ireny dia nomeny ny fampisehoana ny fanahy asoa ny 9 ny anankiray finoana amin'izany fanahy ihany zany ny anankiray fanomezam-pahasoavana hoenty mahasitrana amin'izany fanahy iray izany ihany ny fanomezam-pahasoavana manasitrana dia miara-miasa mivokatry ny fanahy tia manao soa tia manao zavatra tsara tsara fanahy sy tsara toetra tamin'ny voalohantsika efa nresaka fa rehefa hivavaka ianao mba ho sitrana ianao dia mivavah aloha mba ho sitrana ny hafa ary mba ho sitrana nazy manitsaka ny lohanao azy eto ny confirme an'ilay satria ny olona tsara fanahy ny mora ampiasain'Andriamanitra amin'ny fanasitranana asan'apôstôly 10:30 aminaran'i Jesosy zay nosoran'Andriamanitra tamin'ny fanamasina sy ny hery nandehandeha nanao soa sy nahasitrana zay rehetra azo ny herin'ny devoly satria Andriamanitra nomba azy tao anaty fanosorany Jesosy nandehandeha ary ny zavatra nataony tamin'izy le mandehandeha dia namoaka toetra atao hoe goodness tsara fanahy tsara toetra tsara fo tsara saina tsara maso Alleluia raha vao tsara ny ao anatinao aingana be ny herim-panasitranana mamaly zay mety hoentinao amam-bavaka raha vao tsy tsara fanahy zany ianao dia tsy mety sekoly-panasitranana miverena mba ho tsara fanahy tena akaikinao miverena ho tsara fanahy hoe aza manao ratsy toetra zany tsony hoe ny zavatra hafakely ankino tranga rehefa Jesosy nanomboka nitondra le fanasitranana nisy ramatoa anankiray zay nisehoany le izy ny alavany le ramatoa nitsidra nandritro 12 taona hafakely ny fomba niatrehany sy nandraisany fanasitrana tokony ho azy tsy mitovy amin'zay nandraisany daholobe azy zany hoe tetony nanaporofoana fa Andriamanitra manana lalana be dia be tsy takatry ny saina ary tsy voatery amin'le méthode mahazatra Matthieu 7:30 aminaran'i Jesosy nangataka tamin'ireo mba hamela azy anendrina dia simotra viavin-dambany ihany azy koa nizanizana anendry dia sitrana tokoa io dia vokatry le vavolombelona teo amin'le madama anankiray ao marika 5:30 nanambara hoe ary niaraka tamin'izay dia fantatry Jesosy fa nisy hery niala taminy dia niodina teo voam-vahoaka izy ka nanao hoe izy zany nanendry ny lambako zany ty vehivavy ty tsy niandry toerana ivoriana fa teny an-dalana miracle ny an-dalana tandrema ianao mametra hoe eto ihany ny afaka anao fagagan'Andriamanitra ianao andeha rehefa avy eo eny an-dalana afaka iseho amin'ny fomba mahagaga Andriamanitra eny an-dalana tsy avy teo aloha nanatrika an' Jesosy izy fa avy tao aoriana tsy mifanatritava tsy niandro kasiany ty vehivavy ty fa izy mihitsy no nikasiky tsy niandro ho atsomy pastera izy fa izy mihitsy mbo niantso amin'ny pastera sy nandefa crédit
asio aleloha mirefidrefitra tsara hoe be dia be amin'ny olona mantsy miteny hoe manina paster any tsy miantso ah aleloia tsy haiko ato le izy dia alefa fotsiny aloha tsy teo aloha izy mba ho fantatry jesosy hitan' jesosy sy resahan' jesosy ny akabeazan'ny olona sitrana sady fantatry jesosy ny anarany fantatra jesosy zay manjoa azy ny fantatra jesosy ny zavatra ilaina fa ty vehivavy ty voaporofo tamin'le vakina teo izy za manendry zany tsy fantatry jesosy na ndray kasika izy tsy niandry kasika izy azafady fa izy mihitsy ny tonga dia nikasika nahita inconvénient nefa ao anatin'izany na dia nafinaritra be ary zany hoe mandray fahagagana eny an-dalana zany na azo izy fa tsy fantatry jesosy aleo fantatry jesosy fa tsy mandray nininina tyo zay nandray zavatra ka tsy fantany teto mantsy ty izy le nanendry teo ary soa jesosy fa nitodika ny récupéré hoe izy le nanendry fa sady nahazo fahagagana izy ny tokony ho fantatro manjary matiantoka izy raha nandray fahagagana nefa tsy fantatro mahatsiaro le kapiteny romanina iany kio a zay fantatsika fa tahaka le sako teo hoe le marary nentin'le kapiteny romanina tany an-trano nitondra afatra le marary izy fa le marary tsy niaraka taminy andriamanitra afaka manasitrana amin'ny alalan'ny parole ny olona manatrika fa andriamanitra koa afaka manasitrana amin'ny alalan'ny parole ny olona tsy eo amin'le fivoriana fa nahita inconvénient koa tamin'ity kapiteny ity rehefa niteny jesosy ndao any an-tranonao a dia zao niteneny hoe aza makao an-tranoko ianao ndre présence ka tsy ampidirinao an-trano zany hoe nanana finoana lehibe izy sitrana ny zanany lahy fa tsy tao an-trano ny fanatrehana raha za ianao tsy mionona ny fanasitranana fa mizavatra tsara lavitra no fanasitranana ny fanatrehan' jesosy a ho eo amin'ny fiainanao mahatsiaro ale kananita iany kio a zay nangataka fanasitrana ho any zanany marary azony le izy fozy jesosy tsy iny le tena mofo eny e satria fantany fa raha vo ambo kely mitsindroka fotsiny zay ilainy dia lasa ny alika misisika ao ambany latabatra dia lasa tsy re akory hoe niditra izy zay dia tsy re akory hoe mivoaka izy zay fa ny zanaka eo ambony tsy eo ambony latabatra hoe mipetraka eo ambony latabatra fa mipetraka eo amin'ny seza amin'ny ray latabatra tsy mivoaka miditra fa mitoetra ao an-tranony ray zay le tena programan' jesosy ary tsy vitan'izay fa tsy nafantatra ty kananity fa ny tena mofo ilainy tsy mofo mpanasitranana ndray mandeha dia lasa fa le mofonaina zay njorony vavolombelona joroany jesosy vavolombelona hoe za no mofonaina alleloia jesosy iany kio dia nampianatra fa vitan'le izy fa misy taona tsy ataony misy taona jesosy dia voalaza fa tsy nahazo nampiseho hery fa olona vitsy no sotraniny satria nisy olona tsy nino teo mila tratratsika zay le hoe mety ny tompo tahaka an'le lehilahy boka zay nilaza hoe tompoko raha mety ianao dia mahay manadio aho tsy niteny izy hoe vitanao raha nga zany fa mba atao fa azahodiana faniny eto ah zany koa ve dia tsy homena fa nametraka izy fantatro fa vitanao manadio tsy ampitohinina aminao manala an'ireto zavatra be dehibe tsy mety amin'ny vatako reto raha androany a tsy maintsy nitsomponenina tsy mahita ny ankonako raha vo vita ny asa fanasitrana ataonao eto afaka miverina mitaizany zanako sy mahita madama afaka miverina miasa indray a fa tsy zay fa raha mety ianao dia faly a fa raha sendra tsy mety ianao dia hisisika amin'ny fotoana manaraka sao dia amin'ny fotoana manaraka indray no mety ianao zay ny tia nytenenina fa ny fitinana le izy mba tsy ho lava loatra le boky Matio fa le tenin' Jesosy mety a madio venao inona loatra re zany ny hoe mampety ny tompo Jaona 7:12 ry malala mangataka mba ambina sy salama amin'ny zavatra rehetra ne ianao mety a rehefa ambinina ny fanahinao ataovy azo antoka zany fa mijoro tsara ny fiainam-panahinao dia mety ny tompo meo azo ny toky raha sitranina ho andro amin'ny maraina ho avy ara-pitso indrindra tsay teny efa memahay daholo tsika zany avenareo fa tsy oampon'Andriamanitra mantsy zany fa raha ianao miteny hoe sitranao androany fa tena mila mandeha miasa dia hitako hoe ny vavaka fa raha sitranao hijery fotoana malalaka ozy Andriamanitra hoe amin'ny teny frantsay dia hoe mon œil satria Andriamanitra mahalala tsara fa raha vo sitrana eo ianao a
sitrany eo ianao le tamin'ny sabotsy sy ly zomaly hoe lasa ny fanotronana fa nyanao le olona zay fa tsy ianao le olona mihitsy ny lasa mamaika an' Jesosy tsy ho afaka vetivety fotsiny fanaintaina eo amin'ny vatanao mievite ny fanaintainana mandrakizay any amin'ny elo izy amin'ny fanairana anao hijery akaiky ny fiainam-panahinao tsy anao atsarambina na anambanimbany ny fiainam-panahinao raha mbola azo atao tokava manatrika sekoly raha mbola azo atao amen wow mahita fandroany maraina tokony hisokatra ny masontsika fa ny Andriamanitra ao ny Andriamanitsika Andriamanitra te hitanao salama ataovy amen fa indrindra Andriamanitra te hitanao ho velona Andriamanitra te hitanao ho vovonjy zany no tena ompony Andriamanitra androany maraina hoe aiza hoaiza ny famonjena ny io rangahy io na io rahamato io na io ankizy io aiza hoaiza tsy kafona Andriamanitra ny dossier impiry mivavaka izy io dia mamaly ka i Anjely Gabriel rehefa be problème izy tena mavita 3 fois par jour mihitsiny fa tam'le izy le sitranao tamin'ny any iny dia le afaka tena ohatrany tsy mivavaka izy dia manontany Andriamanitra inona re zany no tena mpivavaka azy rehefa eo le problème sa rehefa isorona le problème dia ianao ny amaly ale izy azazary ny ohatr'izany ny tompo misy ny problème dana mivavaka mivaly le problème dana mivavaka mahafinaritra ny fiainana dana mivavaka tsy mahafinaritra ny tafiotra dana mivavaka ataovy tsy mifamatotra amin'ny zava-mitranga miovaova ny fifandraisanao amin'Andriamanitra ataovy misaraka tsara mihitsy hoe zasy Andriamanitra iny zasin'izay atrehako itsy k'izay mitranga eo fa zasy Andriamanitra tsy maintsy miresaka foana isan'andro tsy maintsy mivavaka foana isan'andro tsy maintsy mandray teny foana isan'andro tsy maintsy mamoaka toetra tsara foana isan'andro manandra tanana misaotra azy foana isan'andro raha mbola misy azoko atao ny fanompona azy ho efaiko zany amin'ny fifaliana tsy andotambony navaliny avy aminy fa zarary avelona mba hanao fanompona ho azy misy bouton pitsika kely ndray mandeha zay fotsiny aretika dia eo alehantsika mankasitraka an'Andriamanitra isa-maraina tompo saotra fandroany maraina zao dia ny foazonao ianao tsy le karazan'le hoe mahmody tsisy ininina fa matoa foazonao misy zavatra dray zany tokony ho isitrahana erana ho avoaka iainana amin'ny androany tonga dia averena ohatr'izany isan'andro dia tonga dia le fasy fisaorana misaotra Andriamanitra misy programa enjana be mafinaritra be le zao androany tsy misy ifandraisany amin'ny weekend tsisy ninona ny tranga iny ny herinandro ambony tsy da zay tantarainy fa hafa ndray zao ty herinandro ty gaga Andriamanitra ty zanaka ty dia courage lava foana azonareo ve dia ozy Andriamanitra zay courage zay mihitsy ny tiako hita amin'ny fotoana rehetra mihona fa misy fandraisan-dahatra ao anatinao fa afaka hositrana ianao andro maraina ane mazava be zavatra nomen'Andriamanitra rehetra hoe na ny hatramin'izay na ny hatramin'ny fotoana tongavan'i Jesosy tena ho am-pony Jesosy mihitsy ny hoe afaka ianao sy sitrana fa misy zavatra foana apetraka Andriamanitra hoe velona aloha ianao fa tsy hoe sitrana fotsiny voavonjy ianao fa tsy hoe afaka fotsiny le fanaintainana tsy hoe maivamaivana fotsiny fa tena feno fiadanana avy amin'ny fiombonanao sy fihavananao amin'Andriamanitra manasana hitsangana dia hanofo fofantanana ary avy hatrany dia iaino fanamasintsika amin'izay direktiva omeny avao tananao to dia asio fisaorana fotsiny amin'izay aloha isaora Andriamanitra ny amin'ny toe-batanao isaora Andriamanitra ny amin'ny toe-panahinao isaora Andriamanitra ny amin'ny toe-tsainao mankasitrana ny amin'ny fahasalamana zay misy isaorana miangavy ianao ho vao ny fomba fijery dia ankasitraon'Andriamanitra raha mety manaintaina ny sofina isaoran'Andriamanitra fa mahita amin'ny masonao raha zara fa mahita amin'ny masonao isaoran'Andriamanitra fa tsy jamba tanteraka ataovy misirika fifaliana fankasitrana avy ao anatinao ny amin'izay fitondran'Andriamanitra anao mampety ianao atanteraka ny teny fikasana feno voninahitra amin'izay hitondrana ianao tsy voatery ho takatry ny sainao ndreto izay Andriamanitra manandratra fisaorana sy fankasitrahana saotra ray eo amin'ny anaran'i Jesosy notairinao tamin'ny fahamarinana izay menakavy andro amin'ny maraina Andriamanitra ny fanasitranana ianao Andriamanitra ny fahasalamana ianao
andriamanitry ny fahagagana ianao, andriamanitry ny kasika ianao. Sotra rainy amin'ny toe-pahasalamana tsiraray avy zay tonga eto. Mankasitraka anao zay tompo ny amin'ny dinga-pahasalamana omenao ny tsiraray avy. Mbola ny velominao zay. Ny fahavelomanay dia ambony no ny fahararianay. Sotra ray eo. Mankasitraka fa ianao mbola nahavelona nay andro maraina. Vohomanao anay ny tsara indrindra androany. Manokatra ny fonay zay misaotra sy mankasitraka anao. Tsy amin'izay takatry ny saina ihany, fa amin'izay tsy takatry ny sainay. Sotra ray eo. Amin'ny anarana mahery Jesosy Kristy velona masina sy manan-kera avy any Nazareta. Amen. Menaran Jesosy a. Amen. Napetrao mifaritra marary ny tany no akavanana. Avy hatrany dia hiary hivavaka isika. Mintsika fa Andriamanitra ny teny. Zao famantaran'izao narak'izay mino, ametra tanina marary izy dia ho sitrany ireny. Ary ny anaran'i Jesosy izay fantatsika fa mamaly eo, ilay anaram-panekena ny sehoan'Andriamanitra ma Jehovah Rafa, mino ianao fa mipetraka eo amin'ilay faritra marary ny tananao, miara-mampiasa finoantsika, mifanampy amin'ny ambavakantsika, andro amin'ny maraina mifarana io fampahoriana eo amin'ny anaran'i Jesosy. Sotra ray amin'ny anaran'i Jesosy ny amin'ny fotoana mivavaka. Sotra fa ambadiky ny vavaka misy fanasitranana. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy ny amin'ny tsiraray avy zay tonga eto. Manonona fanasitrana eo amin'ny vatanao. Ny aretina ndoha mitsahatra amin'ny anaran'i Jesosy. Ninona mety ho iavian'ilay migraine an'izao maraina izao, tapitra zany amin'ny anaran'i Jesosy ary tsy miverina eo amin'ny fiainanao. Ny areti-maso any sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny aretinao misofina, ny ORL rehetra, ny orona, ny lalakanina, ny lalan'ny rivotra, amin'ny anaran'i Jesosy raisy ny fanasitrana tokony anao. Any amin'ny atoka, ny resaka nera, ozatra, ny articulation, ny tanana, ny tongotra, ny taolana, manonona amin'ny anaran'i Jesosy any tova ao anaty rehetra, mandraisa fanasitrana amin'izao ora sy fotoana izao. Ilay Andriamanitra ny teny fanasitrana na ny manambara amin'ity an'io ity fa sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Tsisy aretina intsony ao anatinao amin'ny anaran'i Jesosy. Mandehana dia afa amin'ny rofo io. Sitrana ny arety tenda, sitrana ny fivotosana sy ny ratra any anaty, sitrana ny ratra am-potsita maso ihany koa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Ninona zavatra ilana ny intervention'Andriamanitra andro amin'ny maraina, raisy ny anjara fanasitrana ao anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona masina sy manan-kera avy Nazareta. Amen. Minaran'i Jesosy a. Amen. Mite hafa-mafy ny tompo mahazo toerana. Loatsika no fanatitra ho fankasitratsika n'Andriamanitra dia tsofina ranontsika anatin'ny fivoriana sy ny famaranana dia hiatrika indraytsika ny adidy sy ny andraikitra miandry antsika isan'andro. Ho an'izay hianatra tahiny tompo, ho an'izay hiasa tahiny tompo, ho an'izay hiatrika tady asa tahiny tompo fampahitany, ho an'izay hiatrika ny fikarakana tokantrano tahen'Andriamanitra, ho an'izay mbola andeha hivavaka ataovy soma tsara. Alleluia. Tsy haiko inona ny mety ho programme hitondran'Andriamanitra anao fa mino fa avy amin'ny teny fahamarinana ny tondra hery sy fiainandro maraina dia mba tsy tovy amin'ilay journée ordinaire ny journée anao androany fa journée bénie avy amin'ny parole voarainao. Makivaky ny androany ianao ho ampatsivo fanamasina tolo le teny be be anarana manasitrana, ny hery manasitrana, teny manasitrana, fanompona manasitrana tsy haikako fa metra tana manasitrana kinona dolo zako manasitrana dolo ne zany. Alleluia. Directive amlatsaka to dia sitrana fo tsara tonga dia sitrana. Tsy marary ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy marary zany intsony ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsangana dia raisy ny tsodrano izay tonoana amin'ny anaran'i Jesosy. Tonoana ny fahatateran'ny teny fampanantenan'ny tompo hoe arindro izao omba anareo mandrakariva mba rahampatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Tanteraka ny fanirian'ny tompo fa ho ambina sy salama amin'ny zavatra rehetra ianao tahaka ny anambinana ny ainao na ny toe-panahinao amin'ny anaran'i Jesosy. Mandehana fa herinandro tsara ho anao ty herinandro ty satria manana toetra tsara ianao, ifandray amin'ilay Andriamanitra tsara. Herinandro tena hafa kely ty herinandro ty iseho amin'ny fahagagan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Mety amin'Andriamanitra le toetra tsara avy ao anatin'ny tefen'le teny ifanena sy ifankahita amin'ilay famangin'Andriamanitra hafa kely ianao. Mahita fa ho feno fisaorana avy eo am-bavanao sy avy eo am-ponao, ho ainga misandratra ny tananao mankasitraka an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Mandehana fa izay ho karakarainao amin'ny herinandro ty tsofina rano sy tononona mety eo amin'ny anaran'i Jesosy. Milamina eo amin'ny anaran'i Jesosy. Manonona ny fandresenao any amin'ilay fisehon'ny voninahitr'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Zarao no fahasoavana fa ny fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao ary ny fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao anareo. Amen. Teny Jesosy daholo aza